Politizana ao anatin'izay efa nikevy politika izay ihany isika tsy azo hidivirana ny fisian'ny krizy eto amin'ny firenena ary mbola ao anatin'ny krizy isika raha ny fanazavana ny entiny vondron'ny mpanohitra izay misy andramatoa Lalatiana Ravolomanana. Io moa no anisany nisongadina tao anatin'ny fionana tamin'ny gazety izay nataon'ny fikambanana misy azy teny Ivandro tamin'ity andro androany. Mbola ao anatina krizy politika amin'ny firenena hoy Ramatoa Lalatiana Ravolomanana. Raha ny fanazavana ny entiny, tsy mbola tafapetraka ny ravim-panjakana rehetra repoblikanina. Tsy misy mpanohitra ao anatin'ny antenimiera-pirenena. Tsy misy ny fahalalana ho an'ny mpanohitra ivelan'ny fitondrana. Ary mbola hevitr'olo tokana no manjaka eto amin'ny firenena. Tsy miandanja na mihemotra intsony ny demokrasia eto Madagasikara ankehitriny a, fa efa tsy misy demokrasia intsony eto. Efa ao anaty jado nataterak' isika. Ny fitondrana misy ankehitriny, HVM, Ratsonarimampianina, TIM, Ravalomanana, dia fitondrana mampanjaka, mametraka, mamantsika ny jadona. Maninona moa no ilazana an'izany? Satria raha ny tsy voaza ny lalam-panorenana. Natao amin'ny nametrahana andro andrim-panjakana indrindra fa ny gouvernementa roa voalohany tato anatin'ity 4e repoblika ity. Mandringa avokoa ny andrim-panjakana, ny HCC mbola tsy feno, ny haute cour de justice tsy tafatsangana, ny sénat aiza ho aiza, ny communal ity mampisalasala, dikan'izany zany a malemy ity fitondrana ity. Ary ao anatina fitondrana malemy zay miorona eo amin'ny tsy fanajana ny lalàna fototra ny orenany a dia manjaka ny jadona, manjaka ny ramatahora, manjaka ny hevitr'olo tokana. Mitaky ny fisokafan'ny kianjan'ny demokrasia ary ny sehatra fanamanio hevitra ny vondron'ny mpanohitra. Satria ny fanoerana nge tsy mpitolo e, satria ny fanoerana nge tsy hoe fandravana mandrakarivy e, fanoerana koa de tolo-kevitra fanabiazana ny olom-pirenena zay la ataonay hoe éducation civique et citoyenne. Ka ny zany zany a takinay ary tena miverina tsehatra mihitsy zao ny ady hevitra makasika ny amerenana indray ny kianjan'ny demokrasia etsy Ambohijatovo zay notokana tamin'ny 17 janvier 2009 a amin'ny vahoaka malagasy rehetra te hanao hevitra na mpomby izy na mpanohitra ny fitondrana na mpivavaka koa aza te hitoriteny fihavanana amin'ny malagasy. Tokony izy sokatra io averina amin'ny voaka malagasy amin'izay. Ary aminay a tsy lany andro mihitsy zany fitakiny zany, amin'izay tsy mipetraka tsony ny aya hoe mandeha ny an-dalambe mety tsy voafeny fihetsiketsehana na mandeha makary mety hitisikorotana. Satria veriko indray ny fanoerana tsy fanakorotanana, ny fanoerana de ezaka ametrahantsika kolotsaina isiny fandimbiasam-pahefana ho tompona andraikitra feno afaka mandray safidy malalaka ny vahoaka malagasy rehefa tonga ny fotoam-pifidianana. Momba ny fampiavana firenena, laza ny vondron'ny mpanohitra fa mandringa ny fanatanterahana izany ary tsy misy ny filoha teo aloha Zafy Albera sy Andry Rajoelina ary tsy tokony hizirizirin'ny FFKM ny anoizana raha toa ka tsy fampiavanana iraisany rehetra.